Pitsi-drotsy, hanampiana ny fo, saina, fanahy hitony raha sendra very hevitra manoloana zava-tsarotra ianao. Pitsi-drotsy, tsy ikoropahana ary indrindra hakana milamina. Tsy atao maimaika fa tena alaina mora. Ny hanombohantsika azy dia hanao karazana fisintomana rivotra mafy amin'ny orona dia avoaka mafy amin'ny vava. Tazomina kely a. Dia avoaka. Averina indray mandeha. Tazomina kely. Dia avoaka.